Miarahaba Daholo tompoko. Dia fampisehoana fomba fanaovana ny activation télé sans kit dia sans abonnement sans smart card. Rehefa tafiditra ao anatin'ny customer nareo miditra amin'ity flèche kely à droite ity dia amin'ity fahatelo ity register customer. Rehefa tafiditra iny dia fenonareo izay misy menamena kely, izay toala menamena kely champ obligatoire. Eto ny anarany ny klasiny atao ordinaire foana, ny tipana certificat atao amin'ity faharoa ity ilay adresiny déroulena hatramin'ny farany ilay plus kely dia eto ny logement exact an'ilay olona, izany hoe lohatranony exact no mipetraka eto. Eto numéro telefônina izay mety hitadiavana anazy sady tena ampiasainy, izay azahoana anazy raha ohatra ka hoe miantso anazy ny call center. Rehefa vita izay dia confirmena. Rehefa confirmena iny dia miakatra eto ambony eto ilay anarana. Ity efa nataoko dia tohizako amin'ity ilay zavatra. Rehefa miakatra eo ambony eo ilay anarana, raha vao save success ilay izy dia miditra tao anatin'ny use the resource. Ato amin'ity bouton anankiray voalohany ity no miditra raha isélectionné an'ilay télé. Midina hatrany amin'ny farany ambany any misafidy ilay client hoe 43 pouces ve ny vidiny sa 32 pouces. Raha 43 pouces dia cochena ilay eto ambony, raha ohatra indray ilay 32 pouces dia ilay eto ambany, dia ampidirina ny serialiny ilay misoratra amin'ilay baoritra. Verifiena tsara mba tsy ho diso ilay numéro de série an'ilay télé. Raha tsy izany dia ho sahirana na io mety tsy mety activena mihitsy ilay izy raha numéro de série tsy mi-existe, na zavatra tsy anaty stockinareo na ao anaty stock fa tsy ilay eo am-pelatananareo dia ho sahirana hitady anazy. Rehefa vita izay dia atao accept dia mitohy mandoa an'ilay vola izy izay tao anatin'ity parenthèse ity ny prix an'ilay télé. 600 000 ariary ny 32 pouces, 1 100 000 ariary an'ilay 43 pouces. Vita izay dia acceptena fa ity formation dia natao cancel ilay izy. Vita ny fomba fivarotana télé sans kit sans abonnement ary sans carte. Miditra indray antsika amina activation télé misy kit miaraka amin'ny cam card. Ny safidy dia tsy miditra ato amin'ity flèche kely ity intsony fa tonga dia eto amin'ny new customer. Ampidirina ilay kody. Ilay cam card manomboka amin'ny WFF iny, ilay WFF soloina 0.5 dia mitohy amin'ilay numéro soratra ao aorianany. Numéro an'ilay carte ho couplena miaraka aminy ny anaran'ilay olona, numéro an'ny telefônina azahoana anazy ihany déroulena hatramin'ny farany ilay province misy azy.
ny adresin'ny tena marina hipetrahana. Raha marina numéro an'le STB eto ambony, le camcard sy le smart card niaraka amin'ny couplena, dia pour ity safidy ity, eto zany ianao misafidy hoe DTH, DTT sa DTV. Fa raha ohatra ka amin'ity télé miaraka amin'ny carte ity dia DTH no safidiana. Misy safidy anaky ray, roa, telo, efatra koa reto. Ato amin'ity farany aman'ity tsika miditra. Eo le gamma 32 sy 43 DTH super. Io le miaraka amin'ny 3 mois d'abonnement amin'izao. Ampidinina ambany dia cochena ireto accessoire miaraka amin'ireto raha tsy izany io mivoaka fotsiny le camcard sy le carte fa tsisy an'le accessoire miaraka aminy. Tsy maintsy cochena ireny. Disque kit anankiray dia câble 15 mètres. Ity moa efa automatique DTH super miaraka aminy. Dia confirmena. Rehefa voa confirmer io dia mitohitra any amin'ny paiement sy mamoaka facture. Izay ny famoahana facture voalohany. Ny faharoa, le disque kit sy le camcard sy le smart card zao ny efa vita. Miverina fandroany vao voavoaka ny facture, miverina fandroany miditra amin'ilay juste de ressource indray tsika. Ato misafidy an'le télé miaraka amin'le izy. Ny télé miaraka aminy arakarak'izay prix safidian'ilay client, na le 43 na le 32, dia atsofoka eto indray le numéro de série. Dia atao accepte dia mamoaka facture indray mandeha indray izy. Izany hoe tokony indroa mamoaka facture ampanaovana an'ilay camcard complet miaraka amin'ny abonnement sy miaraka amin'ilay kit. Misaotra anao nanaraka ilay formation. Raha ohatra misy fanontaniana tianao apetraka na tsy mazava tsara ilay zavatra nazavako tato anatin'ilay formation dia afaka mametraka fanontaniana ao anatin'ilay groupe Facebook, groupe boutique iny ianao dia ao izahay mamaly. Mankasitraka tompoko.